Et donc, que tu as besoin de zoni, docteur Ramamundi Soubou, d'où avait omni direction ni vaccination. Bien la bonne autre. Rappelons. Ramatou Ramamundi Soubou, d'où ni s'animalina ni ptireti qui a pas n'arrêté de fandara, n'a ni tout cas non si j'anime zai, manara qui zo fandara n'a pas fandara n'est zauti, resta ka vaccini, manlona ni valana retina corona virus. Tina, nous nous en bar, ma casque en zaito. Ary ho antsika eto Madagasikara dia misy ny vondrona teknika, ny groupe teknika consultatif izay mandray fanapa-kevitra na hampiditra vaksiny isika na tsy hampiditra vaksiny. Raha fitinina dia mbola tsy ampy izany fampidirana vaksiny izany isika fa ny fisorohana ny COVID dia ireo toromarika izay nomen'ny filoham-pirenena ary koa izay nazavain'ny ministry ny fahasalamana antsika teo. Ary ahoana makasika ilay hoe eto aty Afrika zany tafiditra anatin'izay Madagasikara no anandramana n'ilay vaksiny miady amin'ny coronavirus araka ny efa voalaza teo dia manana ny safidy ny firenena anankiray na anaiky an'izay na tsy anaiky ary isika zany a mbola tsy amin'izany mihitsy a fa ny fanarahana zany a ireo paikady a izay nomen'ny filoham-pirenena sy ireo stratejia isan-karazana izay nazavain'ny ministry ny fahasalamana no arahany ny fotiny a sy ireo tompo-pahasalamana rehetra eto Madagasikara. Mahakasika kosa an'ireo vaksiny mahazatra ny ray aman-dreny ho an'ny zanany indrindra ireo zazakely ahoana indray ny fepetra satria misy ireo tsy mahasama anatona CSB2 ohatra satria mbola ho anatin'ny confinement koa motsika amin'izao fotoana izao ny mahakasika an'izay tompoko eto moa dia tsara patsehivina ireo vaksiny mahazatra tsy vaksiny vaovao akory fa ireo vaksiny mahazatra izay fa nahabotrabotra ny zanakitsika hatramin'izay manana vaksiny raika ambifolo a miady amin'ny tsimokaretina sy otrikaretina raika ambifolo isika eto Madagasikara raha tsy hanome ohatra ny tuberculosy ny lefakozatra na ny polio ny fiadivana amin'ny difteria ny koadavarena ny coqueluche a ny kitrotro izay avy nandalovantsika teo ary koa ny meningite ny sy ny repivalanana sasatsasany izany rehetra izany zany a no ao anatin'ireo vaksiny a izay ampiasaina eto Madagasikara. Ny tsara mariana dia mitohy ny fanaovam-baksiny eny amin'ny tompo-pahasalamana rehetra mitohy isan'andro fa kosa tsy maintsy arahantsika ireo fepetra momba ny fiboana ny elanelana ray metatra ny fanaovana sarom-bava saronorona izany rehetrarehetra zany a dia tsy maintsy a arahantsika ary koa mamaim-poana ny vaksiny na somary sahirana ary amin'ny fivezivezena isorana eto moa ny fitondram-panjakana fa rehefa misy ny fiaramanidina izay mitondra ireo fanafody edina amin'ny COVID dia misy foana koa ny vaksiny izay manaraka izany ary ny mpiara-monina antoka amintsika koa dia manao izay ampisy izany vaksiny izany a any amin'ny tompo-pahasalamana rehetra. Misaotra anao tompoko nitondra an'izay fanazavana izay mazava araka izany fanazavana docteur Ramamundi Soubou makasika ireo vaksiny izay niteraka resabe any anatin'ireny Facebook ireny. Misaotra tompoko. Mialohan'ny andraisantsika ny vahiny manaraka dia anaraka faingoatra antsika.